Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity herinandro vaovao ity, herinandro mafana raha nihoatra ny tamin'ny herinandro lasa. Noho izany mbola mipetraka ihany ny hoe mbola ao anatin'ny vaninandro fahavaratra isika, noho izany mila mifonombonona foana amin'ny fanamiana, amin'ny fiakanjo, mitana hafanana sy miaro amin'ny orana rehefa harivariva hamonjy fety. Tsy hampiandry ela anareo nefa dia ho ampahafantariko anareo hoe aiza no tokony ho aleha amin'ity faran'ny herinandro ity. Dia amin'ny azoma fahafito ny volana febroary ho avy izao dia miaraka amin'ny Jazz MMC tsika ery amin'ny Le Glacier Analakely manomboka amin'ny 9 ora alina, vidim-pidirana kosa dia 7000 ariary. Ava izo tsy karaha taloha, tsy karaha taloha. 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Na eo ary izany dia manana safidy iray koa isika, ohatra hoe makeny amin'ny mijery an'i Samoela ery amin'ny Piment Café Behoririka amin'ny 9 ora alina manomboka ny fotoana, mbola amin'io andro zoma fahafito ny volana febroary io ihany, ny vidim-pidirana 20 ariary. Marihana moa fa rehefa fetin'i Samoela tahaka itony dia misy fotoana fivarotana kapila, akanjo, zavatra maro samihafa, dia manana fotoana izany isika miaraka amin'ny Samoela etsy amin'ny Piment Café etsy Behoririka manomboka amin'ny 9 ora alina ny zoma fahafito ny volana febroary, vidim-pidirana 20 ariary. Mandeha ny mandeha, Alefasina. Zay kotiny de vidiny, soraparapa tsy fidiny. Yeah. Mandeha ny mandeha, Alefasina. Zay kotiny de vidiny, sao be voka tsy fidiny. Yeah. Mandeha ny mandeha, Alefasina. Zay kotiny de vidiny, soraparapa tsy fidiny. Yeah. Ary amin'ny asabotsy fahavalo ny volana febroary kosa dia manana fotoantsika ho amin'ny miaraka amin'ilay mpanakanto nampiteraka resabe izy nisy fotoana tao amin'ny tambajotra serasera, fa amin'izao izany tsika dia manana fotoana hijery azy mivantana, dia tsy iza fa Rijade ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 8 ora alina ny asabotsy fahavalo ny volana febroary ho avy izao. Vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Voleza mikapokapoka raha tsy hainao, aza mamoroporogno raha tsy hitanao. Atsika tsy tragno araiky, tsy jaly araiky, tsy anao namako miaritry na mafaiky. Ekopine ataova amizay jalinao, asiavo lamposonao, fiainako tsy hainao. Haiko anao tsy ho voly, tsy voly volagna zaho, satria tianao mare zaho. Merci. Dia mbola amin'io sabotsy fahavalon'ny volana febroary io ihany, elaela tsy nahitana azy, Iarison Vonjy manana fotoana amintsika aty amin'ny Fara Ouest Faravohitra. Manomboka amin'ny 8 ora alina ny hetsika, ny vidim-pidirana kosa dia 1150 ariary. Ento manaraka anao any aho, ento manaraka anao, ento manaraka anao any aho, efa tsy mahasaraka anao. Tiany tanako tananao, tsy ho solafakao, n'aiza n'aiza ho alehanao, te hanaraka anao. Voronkely tratry ny oranao, raha vao ilaozanao. Manirery tsy mahita tao vao ilaozanao. Ary ny alahady fa 9 ny volana febroary kosa dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Tana Gospel Choir etsy amin'ny tranompokonolona Analakely manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Averiko Tana Gospel Choir etsy amin'ny tranompokonolona Analakely amin'ny alahady fa 9 ny volana febroary avy izao manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Dia izay sy izay indray ary ny fandaharam-potoana afaka nampitolotra anareo tamin'ity herinandro ity a. Amin'ny herinandro indray aho miteny anareo hoe aiza no tokony ho aleha. Enga anie mba efa manomboka hiposaposaka amin'izay ny masoandro, marina koa efa za mahatsikaritra fa maraina izao efa somary efa mangatsiaka ihany koa. Izany hoe mila fantarina daholo izany hoe rehefa mivoaka alina dia mba mieritreritra ihany koa hoe inona ny akanjo mafana satria rehefa tonga ny maraina dia mangatsiaka tampoka, tena tsy ao mihitsy. Izay a, amin'ny heriny indray miverina eto aho am-pitiavana be. Veloma tompoko ô!